Bijouterie Santian mividy volamena manolotra anao ny Logité. VTI vous propose la gamme de produits adaptés à votre projet et budget. VTI, prêt à vous servir. VTI manolotra ho anao ny Logité. Antitasy tsara be no ampiasaiko manazava ny endriko sady manala tasy. Tsara be manolotra ho anao ny Logité. Ankafizo ny Logité miaraka amin'ny fromage la vache qui rit. Sady matsiro mampazoto homana. Ho fafinaretan'ny ankohonanao. Soyez à l'aise avec Sleepy en regardant Logité. Apetrao amin'ny Sleepy Lady ny fitokisanao. Ankafizo amin'ny fotoana rehetra. Enao lay izy? Yes, ça y est. Miss Coco, le plaisir Coco, intensément bon. Ara ohatrany ny Logité miaraka amin'ny vokatra spécial. Tsy manam-paharoa ny produit spécial. Biscuit crémy, double saveur, double plaisir. Miama dia mitadiny tsara hatrany ary manolotra anao. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Miarabanao tonga soa ato anatin'ny fotoanan'ny fampahalalam-baovao ialana tsiny ny fahatarana iara-malala ny fanendrena ireo mpikambana avy amin'ny gouvernemanta Tsay Christian izay no renesina sy no fantarina io arivo io izany no atolotra aminao avy hatrany amin'ny takarivo ity ny tenakisy Sonia Andrenirina no iaraka aminao. Manatitra ny arahaba ho antsika mpijery ary manasa antsika ihany koa hanaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany. Nivoaka io arivo io ary ireo mpikambana vaovao andrafitra ny gouvernemanta fa efatra hatramin'ny nitondran'ny filoham-pirenena araka izany sy dia voaja ny fotoana napetraky ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana hametrahana ny gouvernemanta iara-mitantana amin'ny alalan'ny fanendrena ireo mpikambana vaovao. Saika voasolitena tao anatiny izay avokoa moa ireo antoko politika lehibe misy eto amin'ny firenena tahaka ny HVM, ny MAPAR, ny TIM ary ny MMM. Miisa 30 mianadahy ireo minisitra andrafitra ny gouvernemanta iombonana izay tariny prime-ministre ny marimaritra iraisana ny Tsay Christian. Ireto avy ary izy ireo ny ministry ny fiarovam-pirenena Rasolofinirina, ny général Rasolofinirina Beny Xavier izay mijanona eo amin'ny toerany ihany izany ministra izany eo ihany koa ny ministry ny raharaham-bahiny dia Andriamatoa io Andriamatoa Beny Xavier Rasolofinirina hoarahantsika zany zao ny ministry ny raharaham-bahiny vaovao Tovo Eloa Alphonse Maxime izy indray dia anisan'ireo masoivony Madagasikara tany amin'ny firenena tany Rosia. Ny ministra fitsarana dia Ramatoa Armisa Noro Volol izy indray dia teny amin'ny sekoly ambony ho an'ny mpitsara sy ny prakidrara teo ihany koa ny andraikitra izay sany teny amin'ny fitsarana tampony ary ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana. Ny ministra fitantanam-bola sy ny teti-bola dia Ramatoa Andrembololona Vonitsalama Senso izay mijanona eo amin'ny toerany hatrany ary ny ministera ny atany sy ny fitsinjaram-pahefana izay ho tarihan'ny Razafy Maefa Tina Harvelo. Eo amin'ny ministry ny filaminam-bahoaka dia voatendry ho amin'izany andraikitra izany ny contrôleur général de police Eric Michel Idrissa ary izay tare général ny police pirenena teo aloha izay no andraikitra ny farany moa izany. Ny ministry ny toe-karena sy ny tetim-pivoarana indray dia Andriamatoa Napetoky Marcel Rasoanaivo mpikambana mahafatrapo ao amin'ny antoko TIM ny fahafantarana azy ary mpikaroka avy any amin'ny mpampianatra mpikaroka avy any amin'ny faritry Toliariny. Ny ministry fanajariana an-tany sy ny raharahantany Ramatoa Razana Maso Christine avy amin'ny MAPAR ny solombavam-bahoaka ny Madagasikara ihany koa moa anisan'izany mbola ho hitantsika ihany koa ireo solombavam-bahoaka izay andrafitra ity gouvernemanta ity. Ny ministry ny fambolena sy ny fiompiana dia Randriamanana Arson Edmond izay mijanona
eo amin'ny toerany atrany ary ny ministry ny arena ankibon-tany sy ny solika dia Henri Rabarinjaka izay ministry ny rarambahiny teo aloha moa zany izy ary izao voatendry ho ministry ny arena ankibon-tany sy ny solika izao. Ny ministry ny arena anaty rano sy ny jono dia Andriamananoro Augustin avy amin'ny Mapara. Ny ministry ny indostria sy ny fampiroboroboana ny sehatra tsy miankina dia Andriamatoa Andrianarisoa Girivo izay avy amin'ny Antoko Tima solombavam-bahoaka ihany koa ny fahafantarantsika azy. Ny ministry ny varotra sy ny fanjifana Ramatoa Yvette Sila avy amin'ny Antoko Mapara. Ny ministry ny asa vaventy sy ny foto-drafitrasa dia Andriamatoa Ulrike Jacques Andriantina izay ministra teo aloha taleha kabinetra ny ministera rambahiny ihany koa teo aloha. Ny ministry ny fitaterana sy ny famantarana ny toetrandro dia Andriamatoa Ralava Bebo Armisa izay mijanona eo amin'izay tao anatin'izay departemanta izay hatrany mijanona amin'ny departemanta izay tantaniny ihany koa ny ministry ny angovo sy ny ankoranafo Rasolo Elson Mamignaina. Ny ministry ny fahasalamam-bahoaka dia Andriamatoa Rantomalala Raganirina Yoel Honora izay tao anivony izay fitantanana fahasalamana izay hatrany dia taleha général ireo hôpitaly rehetra teto nisy ny izay andraikitra ny saniny ary ny ministry ny fanabeazam-pirenena dia Andriamatoa Horace Gassien izay ministry ny angovo ihany koa teo aloha saingy izao miverina eo anivony gouvernemanta izao Andriamatoa Horace Gassien. Ministry ny asa-panjakana sy ny fanaovaozana ny asa-panjakana Andriamatoa Raoul Masy Older izay avy amin'ny Mapara ihany koa. Ministry ny fampianarana ambony sy ny fampianarana ara-tsiansa dia mijanona eo amin'ny toerany i Rasoa Zananera Marie Monique izay avy amin'ny mijanona amin'izay toerana izay hatrany. Ministry ny fampianarana ara-teknika sy ny fanofanana arakasa dia Ramatoa Rantasoa Lydia Aimé izay solombavam-bahoaka ihany koa lany teo amin'ny Antoko Tima raha ny fahafantarana azy. Ny ministry ny fizahantany dia Andriamatoa Razafitrandraofa Roland Jean Brunel azafady avy amin'ny Antoko Mapara ary izay solombavam-bahoaka ihany koa. Ministry ny rano sy ny fidiovana dia Iravatomanga Roland avy amin'ny Antoko Tima ny fahafantarana azy. Ny ministry ny tontolo iainana sy ny aivoary ary ny ala dia Randriantefiation Guillaume Venance. Ministry ny kolotsaina sy ny fampiroboroboana ny asa tanana sy ny fiarovana ny harem-pirenena dia Ramatoa Joasy Eleonore. Ny ministry ny poste sy ny fifandraisan-davitra dia ny Andriamatoa Marante Jean de Dieu izay ministry ny fampiroboroboana ny asa-panjakana moa zany sy ny fanaovozana ny asa-panjakana teo aloha ihany koa. Ny ministry ny serasera sy ny fifandraisana amin'ny androm-panjakana dia Andriamatoa Rina Andriamandavy 7 izay loholon'ny Madagasikara raha ny andraikitra nosaniny teo aloha. Ny ministry ny mponina sy ny raharaha sosialy ary ny vehivavy dia Ramatoa Naharimamy Lucienne Irma izay solombavam-bahoaka ihany koa. Ministry ny tanora sy ny fanatanjahantena Andriamatoa Faratina Tsihoara Eugène ary ny ministry ny sekretera-panjakana miadidy ny gendarmerie pirenena moa izany dia ny général de division Randriamanala Jean Christophe. Ireo ny ministra telopolo mianadamianaka izay mandrafitra izay gouvernemanta Ntsay Christian izay Sonia. Fa manodidina izay vaovao izay hatrany dia efa maro ireo fanehoan-kevitra nataon'ireo mpanao politika sasany sy ireo sindika manoloana izay hoe famoahana sy fanendrena ireo mpikambana eo anivon'ny gouvernemanta izay vonona iara-iasa amin'ny ministra vaovaon'ny sindikan'ny mpampianatra. Hoy ny avy eo anivon'ny Sempamara naneho hevitra tamin'ny alalan'ny Antso Darby androany taorian'ny fivoahan'ny mpikambana vaovaon'ny gouvernemanta Ntsay Christian nanana ny heviny ihany koa nefa ny avy amin'ny Antoko Tima sy ny Mapara izay isa nanana olona mandrafitra izay gouvernemanta vaovao izay raha toa ka vonona ny sary dia ho rahantsika avy hatrany ny fanadiadiana mikasika izay. Horantsika manaraka eo ihany izay sary izay fa noho ny fampahalalam-baovao aloha isika mitohy ny fampandehanan-draharaha ernivon'ny banky Foibe.
na eo azy ny hetsika sindikaly ataon'ny mpiasan'ny banky foibe sasany dia tsy amin'ny fotoam-piasana izany fa amin'ny ora fisakafoana na izany aza takin'izy ireo ny ametrahana tsy misy atakandro ny komitiny orinasa nanaraka akaiky ny momba izany tamin'ity androany ity Rina Andrimalala sy Anja Rakotonorainy. Tsy misy fiantraikany amin'ny asa eo anivon'ny banky foibe ny Madagasikara ny hetsika ara-tsindikaly ataon'ireo mpiasa sasany isaky ny atoandro. Izy ireo izay mangataka ny ametrahana ny komitiny orinasa ary mitaky ny anajana ny zon'ny mpiasa. Everin'izy ireo vahaolana amin'ny fampandehanan-draharahan'ny orinasa ny fametrahana io komitiny orinasa io. Io komité d'entreprise io dia tsy maintsy hitsangana io, tsy maintsy hitsangana ato io. Ka dika zany dia efa mivonoana daholo ny mpiara-miasa rehetra satria hiditra ao anatin'ny atao hoe fitantanana amin'izay isika. Ny solotenantsika moa zany fa tsy hoe isika rehetra. Ao anatin'ny fitantanana inona ny atao hoe fitantanana dia misy ny atao hoe filakevim-pitantanana. Dia ireo olanaitsika satria fifidianana io any anatin'ny comité d'entreprise ireo no tena hoe mahery lavitra no ataontsika hoe délégué zany ireo. Tsy manembatsemana ny fampandehanan-draharaha ny fisian'ny hetsika isaky ny ora fisakafoana raha ny fanazavana avy amin'ny tompon'andraikitra. Hetsika ara-sindikaly madio izay no azo andikanana sy tiana nataon'ny sindikaly banky foibe. Izy ireo izay manatanteraka ny asan'ny antsakasiadavany amin'ny fotoam-piasana. Naraka ny toy ny vaovao isika aoriana ireto dokam-barotra ireto. Soranao mbola miaraka aminay amin'izao takariva izao anohy ny fotoana isika ijery avy hatrany ny fomba nandraisany ireo mpanao politika ny fanendrena ireo mpikambana eo anivon'ny gouvernemanta. Kana ny tanjona dia ny irosoana amin'ny fifidianana noho izany miezaka ny mapara tsy ho sakana amin'ny fampandrosoana ny firenena hoy ny solombavam-bahoaka Naivo Raholdinina raha naneho ny heviny tamin'ny alalan'ny Antso Atarby androany taorian'ny ny fivoahan'ny mpikavana vaovao mandrafitra ny gouvernemanta ny praiministra Antsay Christian. Raha malala fa tsy misy foana ny fifandiserana sy fifanarahana ary indrindra ny tanjona dia tsy tanàna mba hisin'ny fitoniana mandritra ny fifidianana zany alohan'ny fifidianana sy orinan'ny fifidianana niezaka izay izay mamparanity ny sakana amin'ny fampandrosoana izay mamparanity ny sakana amin'ny famohanana ny olana eto amin'ny firenena amin'izao krizy izao. Manana ny fomba fijeriny ihany koa nefa ny mpisehatra politika hafa. Fahitako azy fa iny zany ny fanaranjaloha fa zavatra mampalahelo fotsiny hoe misy zavatra nangatany tsy fantatro hoe nangatany ro mpandrezime izay miditra anatin'ity miditra anatin'ny mouvement ty le hoe tsy tokony misy redoublement ny ministre zany efa za ohatra ny mahita somary misy anankitelo zany hita fo ka tsy fantatro ny reaction zareo zany. Isan'ny nanana olona voatendro ministra tao anatin'ny gouvernemanta vaovao ihany koa ny avy amin'ny team ho azy ireo efa matipaika ny tanjona. Mission endao dia ireo zany ny nainamareo zany miezaka ny andesy lahatra ny gouvernement zany mba hanokatra ny MBS ny triple zay hoe mission anay dia mba tsy hisy tsony zany ny raha tapatrana filaharana fototrahany tokony hanamotraka zany fampamotraka zany amin'ny anetapresidensy zay ihany ka. Natao kosa aza ny fitakiana maro lafo nataon'ireo sindika samihafa eto amintsika. Nilaza androany ny sindikan'ny mpampianatra fa vonona hiara-iasa amin'ny ministra vaovao. Ny mpampianatra mpanabe dia olo-pirenena dia zay zany mandala ny izay fanapahan-kevitra rehefa mivoaka eo. Dia sindika dia tsy manana ambara firy amin'ny resaka politika. Organisation dia efa secrétaire général natao amin'ny menina tamin'ny fotoan'andro dia mino zay fa ho sehatra ho anisan'ny ho jeren'ny tany satria amiko
ny fampafony zany fa tena marina fanabeazana zany. Ny isan'isany misy keo ny hoavin'ny firenena ny jerena, ny hoavin'ny taranaka, ny fanadinany zao manakaiky dia tsy maintsy mandray ny andraikitantandrakan'izany mpampianatra be. Noho izany rehefa minisitra manaiky ariasa aminay dia tsy manana olana izany zahay. Na izany aza nisy tamin'ireo député ny fanovana androany no nilaza fa tsy hiditra ho mpikamba ny gouvernemanta vaovao. Anisan'izany ny solombavambahoaka Andry Niaina Razafimanantsoa izay nanambara izay firaian-keviny izay teny amin'ny kianja ny 13 Mey androany atoandro. Fa nitodika tamin'ny vahoaka malagasy, nitodika tamin'ireo ministra mpikambana teo anivon'ny gouvernemanta vaovao, ny filoham-pirenena atao rin'ny fanindrena ny famakina ny didy fitondrana izay manendra ny didy mpanjakana azafady manendra ny ireo ministra vaovao ireo, nambarany tamin'izany fa voarafitra ary mifanaraka amin'ny didy navoaky ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana tamin'ny 15 ny volana Mey izay namaritra ny azona manao fifanarahana politika ny falanganana iny gouvernement iny, manampirovy ihany koa fa mikasaka ny tombotsoa ambonin'ny firenena dia ny tsy maintsy hampanginana ny ampodistoerana fa mitadiavana izay maso ny vahoaka ireny fanendrena sy ny fitsanganana iny gouvernement iny ho hatrany ny filoham-pirenena ho rahantsika hatrany ny mikasika izay fa handeha aloha iroso amin'ny vaovao hafa trangam-piarahamonina. Ny fanesy tato ato ny trangana fakana-keriny ireo karana mipetraka eto amintsika. Karana iray antsoina hoe Mostafa Ariji no nisy nakan-keriny teo Anosivavaka ny ariva teo tokony tamin'ny 9:00. Tompona andraikitra lehibe ao amin'ny orinasa Ocean Trade ny tenany. Raha ny fantatra dia mety ireo mpakan-keriny niaraka tamin'ny fiarany ity karana ity. Fa nefa ny amin'ny trangana fakana-keriny moa ity tranga ny ariva teo ity n'izy mateo raha tsy hivina Tantoamasina no tsy hita i Nazar Pibay karana tompona tranombarotra lehibe any an-toerana. Raha toka tamin'ny andro kosa no votsitra ireo olon-dratsy i Navaj Veldija tompony orinasa Veloptika rehefa notazomin'izy ireo nandritra ny 15 andro. Antoky ny fampandrosoana ny fandriam-pahalemana izay indrindra no antony tsy tsara ny mpitandrona filaminana manao izay asa izay misy ny vokatra izay voaray avy tamin'ny zandarimarim-pirenena. Dahalo miisa 4 no lavon'ny balan'ny zandary tany amin'ny fokontany iray any Belbaka ka ny telo tamin'ireo dia lehibe ny dahalo efa nokaroina hatry ny ela. Omby maherin'ny 40 no saron'izy ireo tamin'izany ny ampy-pasimborona miisa 3 taorian'ny fifandonana nisy teo amin'ny zandary sy ireo dahalo. Rahantsika ny fanatediana mikasika izay. Omby alatra maherin'ny 40 no sarona, pasimborona miisa 3 no tratra ary dahalo miisa 4 no lavo taorian'ny fifandona reto farany tamin'ny zandary avy amin'ny kompania Tsirono Madidy tamin'ny fokontany iray ao Belbaka distrikan'ny Tsirono Madidy ny zoma lasa teo tamin'ny 9:00. Fampitambavao avy amin'ny olon-trotra no nalana ilay toerana fanafinan'ny dahalo ireo omby halatra ka nidina avy hatrany ny toerana ny zandarimeri-pirenena tao amin'ny renivohitry Bongolava io andro io. Vao tsikaritry ireto dahalo izay mpiambana izany faritra izany anefa ny fahatongavan'ireo zandary dia efa tifitra no nitsinana azy ireo ka velona ny fifandonana. Teo no nahitana fa lavo nandritra ny fifandonana ny 4 tamin'ireo dahalo ka ny telo tamin'izy ireo dia lehibe ny dahalo efa nokaroina hatry ny ela satria isan'ny nifatsy zandary tamin'ny volana septambra taona 17 ary teo koa ny miaramila tamin'ny fety ambony taona 17 tao Bematazana. Mikasika ny tranga tany Belbaka zany hoe commune rurale Belbaka fokontany Mazorivo tao amin'ny tanàna anankiray toerana anankiray izy io atao hoe Andrafia. Izy io dia toerana fanafenan'ny dahalo omby halatra ary eo ny fanadiovany azy dia ao zareo mivelona ao dia re zany tamin'ny mpanome vaovao fa misy omby maromaro sy dahalo maromaro zany ao. Dia nidina tany ny zandary avy eo Tsirono Mandidy sy ny avy eo Beravina avy eo azafady avy eo Belbaka. Dia nandeha zany namaky an'io toerana io mba ahakana an'ilay omby sy ahafahana misambotra an'ilay dahalo zany. Tonga tany izy ireo tamin'ny 9 volana Jiona teo efa tamin'ny 9:00 satria lavidavitra io toerana io. Dia efa nahita anazy moa ilay dahalo dia avy dia nitsena tamin'ny tifitra dia tsy maintsy nisy ny fifandonana zany tamin'ny fampitifirana ka tao anatin'izay no nalavo dahalo 4.
marina fa efa tonga tsorony mandidy ny sabotsy lasa teo tamin'ny fahatsora arivo ireo omby ireo ary nampidirina foriary mba hiandrasana azy mandrapatonga an'ireo tompon'omby very mitondra ny fanamarinany mahombiny azy ary nompiazana kosa ireto basy izay nampiasan'ireto dahalo mangataka fiara-miasa amin'ny vahoaka trano ny zandarimeri-pirenena fa vonona trano hanome fahaiza-manaony amin'ny fiarovana ny olona sy ny fananana izy ireo. Voangasika ny kolotsaina indray tafapetraka eto Madagasikara ny kolotsaina pop avy any Korea Atsimo na ny K-pop izany. Nivoaka ho mpandresy ary ady ny laharana ho an'ny Korea indray moa nitarika Arcurius eo amin'ny di sy ny enina eo amin'ny sokajy araky ny famaranana ny andiany faharoa tamin'ny festival K-pop World izay natao tetsy amin'ny plaza Ampeflo tontosany ala teo moa izay dingana famaranana ny fifananana kolotsaina koreana K-pop World Festival izay no karakarainy masoivony Korea eto Madagasikara niaraka tamin'ny fahitalavitra KBS sy ny fahitalavitra Dream In mazava ho azy ary mamitina amintsika ny hetsika ity fanadihadiana izay nataony Thierry Edouard sy misy Sarazava-Tsatovo ity. Famaranana ny K-pop World Festival ho an'ny teto Madagasikara. Fifananana izay karakarain'ny fanjakana koreana miaraka amin'ny fahitalavitra KBS. Andrian'ny faharoa ny ity natao teto Madagasikara ity tamin'ny taona 17 dia firenena 70 mahery no nandray anjara ary misolo tena firenena tany Korea Atsimo hiantsa teo amin'ny sokajy hira. Amanjaton'ireo nandray anjara tamin'ity indray mitoraka ity ary tarika ampolo no nanao ny famaranana teo amin'ny sokajy di sy hira. Nivoaka mpandresy teo amin'ny di ny tarika Arcurius ary iny ainina kosa teo amin'ny sokajy hira. Tena faly be mitsiny azy zany fa juste fotsiny hoe atao boky ato zany. Tsy tena haiko zany mampiseho izy fa faly ahy dia manentana antsika rehetra zany hanohana ana foana zany. Rehetra zany zay Cruise tena maneho ny afaliany efa tena faly zay satria tafiakatra tamin'ny KWF Madagasikara dia nandalo zavatra sarotra be da be zay vao tonga amin'izao toerana izao satria tena mafy vao tonga tamin'izao dia misaotra mikarakara rehetrarehetra misaotra an'Andriamanitra tamin'ny lalana ny diavina rehetrarehetra tamin'ity zavatra ity. Ho antsika teto Madagasikara rehefa maro dia maro ireo ankizy mpankafy ny kolotsaina aziatika. Tsy nanano sarotra azy ireo izany ny nandray anjara tamin'ny fifaninanana sy nanao ny fanomanana. Ho an'ny famaranana izay nataony alahady teo, miisa 4 ireo mpitsara tamin'ity, 3 avy teto Madagasikara, ny iray kosa avy amin'ny masoivon'ny Korea eto antsika. Hitana ity seho ity avokoa ny hira nandeha irerina avy ampiarahampeo. Navitrika ny fahatongavan'ireo mpankafy sy ireo mpanotrona manam-porofo ny fiparitahan'ny kolotsaina koreana maneran-tany ny fandraisana anjara mahavitsika tamin'ny lalao. Les participants sont vraiment très professionnels, ils sont comme des groupes coréens. Tena matianina avokoa ireo mpandray anjara tahaka ny hoe efa any Korea mihitsy. Tena gaga mihitsy ao nahitan'ireo olona ireo na ireo mpankafy azy. Mahazovana ny K-pop, mahafinaritra ary misaotra ny rehetra izay masoivo sy ny Dream In mpikarakara. Merci beaucoup pour ce grand spectacle que Dream In TV a monté aujourd'hui avec la collaboration de notre ambassade. Toetra kosa ny fifandraisan'ny masoivon'ny Korea Atsimo sy ny Dream In izay nikarakara ny hetsika K-pop World Festival teto Madagasikara. Fahafampo tanteraka ny an'ireo mpikarakara rehetra. Succès ngamany ny lazana anazy ny fiara-miasa treto. Araky ny raha tsy hitantsika teo dia nampilajara dia tsy omby olona mihitsy fa tena mahafinaritra ny fifaninanana zany. Eto aloha dia manainga sady ny tsika mpankafy sy mpijery ny Dream In na K-pop na tsy K-pop mba hifidy an'ireo tanora malagasy izay voalany androan'ireo satria ny fifidianantsika no ahafahany miakatra mandeha any Corée du Sud manohy ny fifaninanana iraisam-pirenena izay andraisan'ny tanora maro amin'ny firenena maro anjara izay teo amin'ny finale tao any Korea Atsimo zany. Amin'ny 15 volana Oktobra ho azy ao ny fifaninanana iraisam-pirenena ny Korea Atsimo
ho tsongaina amin'ireo mpifaninana maneran-tany ny solon-tena malagasy ka ny fifidianana amin'ny tranokala YouTube no hamaritra izany. Mikasika niny ary ijery ny maresaka ny ivelany indray isika. Mitodika ao Singapour avokoa ankehitriny ny masony izao tontolo izao iray andro mialohany ilay fihaonana an-tampony eo amin'ny filohan'ny koreana tavaratra Kim Jong-un sy ny filoha amerikana Donald Trump izay ho totosaina raha ampitso 12 jona efa samy any toerana avokoa moa ireto filoha roa tonta ireto. Fanatetiana. Androany no nigadona teto Singapour ny fiaramanidina nitondra ny delegaciona amerikana izay notarian'ny filoha Donald Trump iraka manokana ho an'ny filaminana na mission de paix. Io no nambarany fa antondiany iray andro mialohan'ny ilay fihaonana tampony eo amin'ny sy Kim Jong-un raha ampitso 12 jona. Hôtely lehibe iray ao amin'ny nosy kely eto Singapour antsoina hoe Sentosa no fantatra fa anatanterahany ilay fihaonana tampony. Teboka lehibe isan'odinina mandritra izao fihaonana eo amin'ny rotonta izao ny momba ilay dénucléarisation na ny fanafonana ny fampiasana fitaovam-piadiana nukleary ao Korea Avaratra. Marina fa tonga taoriana kely ny Trump ny filoha koreana tavaratra Kim Jong-un. Tsy nanafina ny hafaliany ary nirehirehety koa moa ireo mpitandro filaminana Singapouriana izay nosafidiana hitandro ny filaminana mandritry ny fihaonana. Ankoatra azy ireo dia nafana ihany koa ny fandraisan'ireo mponina teto Singapour. Tena hafa kely ary tsy mampino mihitsy ny mahita ireo andiana fiara marobe mandalo hoy ity mpianatra iray ity. Za manokana tena tsy nanam-pony ahitany Kim Jong-un izany mihitsy enina ny filoha amerikana Donald Trump azy hoy kosa ity iray ity. Entitra dia entitra ny fitandrona ny fandriampahalemana mandritra izao fihaonana tampony izao izay anomboka raha ampitso eo amin'ny filoha rotonta. Nisy mihitsy ny volana tokana ho amin'izany manodidina ny 3 eo moa ireo mpanao gazety andrasana ho avy eto an-toerana. Mbola nitohy hatramin'izao moa ny fanomanana faraparany nataon'ireo diplomaty amerikana sy koreana tavaratra ato momba ny fihaonana raha ampitso io. Fa ao Chili kosa indray taoriany nanateran'ireo eveka chiliana miisa 730 ny taratasy fametra-pialany tamin'ny Papa François herinandro Vitsylasa izay fantatra androany fanankatoavan'ny Papa François ny fametra-pialany ireo eveka chiliana miisa 3. Marina moa fa noho ny resaka pédophilie na ny fanararaotana aranofo amin'ny ankizy no anton'izany. Fanatetiana. Nankatoavan'ny Papa François ny fametra-pialany ireo eveka chiliana miisa 3. Anisan'izany Monseigneur Juan Barros izay voaroroy nanafina ny fanararaotana aranofo amin'ny ankizy nataony Mopera Fernando Karadima teo anelanela ny taona 2700 sy 7700. Niteraka resabe nandritra ny dian'ny Papa François tany Chili ny tsy fandraisana andraikitry Vatican manoloany ireo fioaram-pefy nataona pretra sasany tany Chili. Isan'ny tena nanohina ny maro ihany koa ny fanatrehan'ny Monseigneur Juan Barros ireo lamesa notarian'ny Papa François nandritra izay diany izay hatrany. Ankehitriny kosa dia miaiky Papa François fa tsy nisy fahadisoana nataon'ny Vatican rehefa avy namaky ilay boky 340 pejy mirakitra ny fanadihadiana sy rehefa avy niaina ireo vavolombelona miisa 420. Raha tsy ahivina dia eveka miisa 430 no niarana natitra ny taratasy fametra-pialany tamin'ny Papa François ny 12 Mey lasa teo. Hatreto noho izany dia 3 amin'ireo no nankatoavin'ny Papa François ny fametra-pialany. Izay koa no manakatona ny pejy vaovao ao anatin'ny tapany voalohany isy ny zanam-pandaharana izay hoarantsika aorian'ny dokam-barotra Sonia. Ie, anisan'izany moa tahaka ny mazatra rehefa latsinainy tahaka izao ny desport izay anaranao ny akin'ireo vaovao ara-panatanjahantena misy ihany koa ny hoianao ary ao anatin'ny hafa kely no hitondranantsika ity tovolahy izay mahavita manao sary amin'ny tanany anankiroa izay indray miaraka izay moa zany ny tena kosa dia mametraka ny veloma ho amin'ny manaraka indray fa ny tapa faharoa dia rahanao amin'ny territoire sy Côte Libre.